Ankavalina hatrany no iarahabana antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy ary amin'izao fotoana izao ato anatin'ity fandaharana anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay ary dia ho an'ny 3 andro manaraka, izany hoe ny lahady, ny alatsinainy ka hatramin'ny talata aloha izany dia mafampana indray ny aty amin'ny afovoan-tany iny amin'ny ankapobeny, izany hoe mba ho hita hibaliaka izany ny masoandro ao anatin'izay 3 andro izay, satria dia ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy no tena andrafitra ny mety ho toetry ny andro. Any amin'ny alarobia ihany koa no tombatombanana hiverina ny volon'andro ririnina, izany hoe ny erikerika sy ny andro somary mandrahondrahona izany amin'ny ankapobeny. Ety andrefana moa dia mafana hatrany, tsy mitsahatra mibaliaka ny masoandro. Jerentsika amin'ny antsipiriany izay mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny orana malefaka aloha aty amin'iny Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo sy Toamasina iny. Mandrahondrahona ny ampahatelon'ny avaratry ny nosy. Any ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana misy andian-javona ny vao maraina aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny tapany atsimon'i Sava, mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo hatrany sy Toamasina, fa ny ankoatr'izay dia ny masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka amin'ny maraina ny Vakinankaratra any 8 degré celsius. Aty amorontsiraka atsinanana moa dia 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra, raha toa ka manodidina ny 33 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra manerana ny nosy kosa ho an'ny tontolo andro rahampitso dia any Antsohihy any amin'ny 30 degré celsius. Ho an'ny alatsinainy kosa indray ary dia mitohy hatrany aloha ny andian-javona saika ao amin'ny afovoan-tany manontolo iny ny vao maraina. Ny orana malefaka tsy tapaka aty amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo sy Ambatosoa. Ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka aloha no hibahan-toerana. Maripana ho an'ny alatsinainy manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius no mafana indrindra. Mangatsiaka hatrany ny vao maraina ny Vakinankaratra 6 degré celsius, manodidina ny 29 ny morontsiraka atsinanana mafana indrindra, ary 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny manerana nosy no jerena dia any Mahajanga kosa tafakatra 35 ny mafana indrindra sy Antsohihy. Amaranantsika ny toetry ny andro ary dia ny talata mbola mitoetra aloha saika amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany ny andian-javona raha ho an'ny vao maraina. Misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, torak'izany ihany koa aty amin'iny morontsiraky ny Atsinanana, Analanjirofo, Ambatosoa sy Sava iny. Mandorana malefaka ny ilany Sanan'i Sofia, ny ankoatr'izay kosa aloha dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Raha ny maripana vao vinavina, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana, 26 ka hatramin'ny 29, 30 mihoatra morontsiraka andrefana, any Antsohihy kosa aloha mafana indrindra raha ny talata, 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ary manaraka indray. Veloma tompoko.